Miarahaba anao, tafahoana indray tafaraka eto isika amin'izao fotoana izao. Fifaliana ho ahy ny mifankahita aminareo, kanefa na izany ara dia androany isika dia manana antom-bavaka somary mampalahelo kely satria nisy tamin'ireo namana izay nentintsika am-bavaka teto no nodimandry. Mampahery ny fianakaviana manontolo ary ho an'izay miatrika olana dia hovan'Andriamanitra anie ny olan'izy ireo. Misy teny ao amin'ny Jaona toko faha-15 andininy faha-11 ny teny nambaran'i Jesosy milaza manao hoe efa nambarako taminareo izany zavatra izany mba hanananareo fifaliana ao amiko ary izany fifaliana izany dia ho fifaliana tanteraka. Ho fifaliana tanteraka anie no ho anao ranabavy na dia nodimandry ara ny ray tam-po aminao kanefa Izany tsy midika fa tsy hanana ny alahelo sy ny fahatsiarovana isika. Andeha hivavaka isika ho antsika rehetra izay manana olana ary ho antsika izay manana izany alahelom-po izany ka Andriamanitra no hampionona antsika rehetra. Hivavaka isika tompoko. Tompo Andriamanitray o, misaotra satria afaka izay mbola mifampivavaka toy izao. Nivavaka teto izay nangataka ny fanasitranana ho an'ny mpanomponao. Nefa Ianao no mahalala ny mahasoa sy ny mahatsara ny olonao rehetra, ka navelanao hiseho taminy ny fodiamandry, satria Ianao mahalala ny ho aviny. Tompo Andriamanitray eo ny irinay dia hanomezanao fampiononana ny fianakaviana manontolo, indrindra ny iray tampo izay nangata-bavaka teto tamin'ity fandaharana ity. Ankehitriny dia misy ny anabavy Ravaosoro ihany koa, izay manana olana. Andriamanitro fantatrao izany izay tsy nambarana taminay mazava fa ianao no mahalala azy amin'ny antsipiriany. Jereo izy Andriamanitro. Tsinjovy no ho aviny ary ny fiainany rehetra anie dia aoka ho ambany fijerinao mandrakariva. Ao ambany sandrinao izahay, tazony amin'ny tananao mahery ary tehirizo ho anao. Ka ireo vahoakanao, olonao rehetra, eny izay maniry sy mangataka aminao fanampianao, dia ianao hamaly vavaka azy ireny. Ny vavaka Andriamanitro dia tsy tononinay noho izahay tsara, fa tononinay satria Ianao Andriamanitra tsara sy marina ary masina. Koa angatahanay izany amin'ny fahasoavana sy amin'ny fahatsaran'i Jesosy Zanakao. Amen.